Besoin d'infos? Un CIV Radio. Ftonany fampalalambavao eto amin'ny radio antsiva toko klasy toboko vavy arosanao vetrany ireo loatembavao isongadiny folo no voasambotra tomponantoka tamin'ny fakanan-keriny tany Anjozorobe ary efa etsy amin'ny tombony zandary akady lalana mbola karohina kosa idelona kely mbola matahotra tsy samiakatra ny an-tsekoly ny akamaroan'ny mpampianatra sy ny mpianatra amin'ny sekolim-panjakana ho vita amin'ny farany herinandro ny fanamboaran-dalana etsy akady lalana Tsimbazaza ireo mponina ao amin'ny faritra loatra Mangoriany no antsoina Ijinjavary ao amin'ny distrika Ambatondrazaka sy Amparafaravola no sokafana androany ny centre de traitement COVID-19 ao Fianarantsoa. Alarobia fahadimy ny volana May taona iraika amby roapolo sy roa arivo miaraba tompo kilasy tompoko vavy ary manasanao mpanajana naraka ny vaovao hatramin'ny farany eto amin'ny radio antsiva. Tojo Randriarimalala, Patrick Rakotin'Irina no miaraka amintsika tsy amin'ny lafin'ny ara-teknika. Ravaka Ersitoaina Anjakandriana Vonisoa eto amin'ny fanolorana ny fampalalam-baovao mialohany idirantsika amin'ny antsipiriam-baovao arahintsika aloha ny fandalinana. Fandalinana. Arainao isaky ny atoandro, mialohan'ny fampalalam-baovao, fandalinana trangam-piarahamonina, sosialy, toekarena politika, iarahana amin'ny Anika Rahairimanana sy Michel Ralbera. Miaraba Anika Rahairimanana, ato anatin'ny fotoanany fandalinana isika dia mbola mankahery hatrany atsika rehetrarehetra izay mbola eo ampitsaboana ny marary ary mirary fiononana fiainana koa ho an'ireo manana fianakaviana lavo ny aretina COVID-19 ary mankahery an'ireo fianakaviana izay mbola eo an-dala pitsaboana ny avany ary mampisandratra hatrany ny herintsaina sy ny herim-panahy mba hitombony ny hery fiarovana ihany koa ao anatin'ny ireto mpitsabo sy ny tsaboana zany. Mankahery ny mpitsabo rehetrarehetra ihany koa isika izay manao ny ainy tsy ho zavatra amin'ny fiatrehana an'izao aretina mandringana izao. Miarabanao Michel Ralbera dia miaraba ny mpiaino izay manaraka ny fandalinana indray amin'nyity ataondro ity. Anohy ny dindinika sy ny fandalinana momba ny vaksiny isika satria atomotra dia atomotra ny fahatongavan'ny vaksiny zany. Michel Ralbera araka ny vaovao ofisialy moa navoakan'ny ministera ny fahasalamana dia amin'ny farany ity herinandro ity no tonga ny vaksiny momba ny coronavirus 5,000 sy 2,000 dozy no ho avy amin'io vaksiny io ary ny vaksiny antsoina hoe Covishield vokarin'ny orinasa AstraZeneca sy ny oniversiten'ny Oxford moa zany saingy vokarina ny Inde no tonga eto Madagasikara. Efa mivoaka koa ny daty isatsokajany isan-karazany ho an'ireo zay sokajin'olona heverina fa tokony atao vaksiny voalohany eo ny mpitsabo zany ny mpitandro filaminana ny zoky olona eo koa ny marefo. Ny fafito ny volana May izao zao no fantatra fa manomboka ny fisoratana anarana ho andreo zoky olona zay atao vaksiny. Efa nilaza moa ny fanjakana fa izy ihany no afaka manafatra vaksiny saingy afaka mifanampoko amin'izany ny tsy miankina. Ny radio antsiva moa Michel Ralbera zay nampiratra ny maso ny malagasy amin'ny toejavatra maro de maro ambadiky ny vaksiny dia isika tsy manana fahefana akory isakana ny vaksiny tsy ho avy eny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato kanefa kosa tsy misakana antsika eto amin'ny radio antsivo zany anoy ny resaka sy ny fandalinana momba ny vaksiny. Misy toejavatra malasa saina antsika aloha voalohany Michel Ralbera satria tsy nankasitraka ny vaksiny ny filoham-pirenena Andry Rajoelina hatrany am-boalohany. Efa nosokirina mafy moa izy tamin'ny debat tamin'ny alahady vao niresaka indray momba ny vaksiny. Nanery aza mafy ny akademian'ny fahasalamana, nanery aza ny mpanao politika mpanohitra, manery koa mazava loatra ny communauté internationale ny OMS sinsisa ny afarany zany ho avy any ny vaksiny. Fa zao ilay mahavariana sy malasa sainantsika Michel Ralbera rehefa ho avy indray ny vaksiny
dia mbola misy any zany ny tabataba etsero na inona na inona anarana vaksiny ho avy dia mbola milaza moa zany ny mpanohitra ary mamerimberina ny solombavambahoaka anitra razafy manatsoa fa dia efa mijery vaksiny sy manafatra any ivelany ny filohan'ny mpanohitra Mark Ravalomanana ho azy ireo soan'ny vahoaka malagasy milan'izany tsy fantatra aloha ireo finaindraizany no higadona eny amin'ny seranam-piaramanidina ivato ity vaksiny afaran'ny mpanohitra ity rehefa ho avy ny vaksiny araka nambara teo dia misy miteny koa fa tsy akena ny fondation Ankiparali anafatra vaksiny satria tsy mila karana ny vahoaka amin'ny malagasy fa zao no malasa saina Michel Ralbera tsy mbola nisy mihitsy nanontany na nanao fanamariana ny hoe inona marina tokoa ary no vaksiny atsindrona any amin'ny biro ny firenena mikambanany nanomboka tamin'ny zoma lasa teo inona ny vaksiny nafarany ambasady frantsay atsindrona eto Madagasikara satria tokoa azadino fa tsy ny diplomaty vahiny ihany fa misy koa malagasy miasany amin'ireny ambasady sy foibe samihafa ireny izany hoe miserasera ity ivelany miserasera amin'ny vahoaka malagasy any amin'ny ambasady sy any amin'ny biro fiasany diplomaty iraisam-pirenena eto amintsika izany hoe misy fiatraikany ny vaksiny atsindrona misy fiatraikany any vahoaka manontolo fa tsy an'izay mitsindrona ihany akory ity vaksiny ity efa lava dia lava ny fanazavanay antsika mikasika an'izany Michel Ralbera izany hoe nitiatsika ambara dia tsotra tena tehiteny isika hoe izay nitady vaksiny sy ny tabataba naneri ny filoham-pirenena dia tokony anaiky fa tsy anankina intsony satria efa ho avy izany ny vaksiny izay tadiavin'izy ireo kanefa kosa moa Michel Ralbera ny tanindrazana iombonana ary izay no mbola esantsika eto amin'ny radio antsiva tsy maintsy hiteny indray izany isika androany hoe miantso ny fanjakana isika ny ministeran'ny fahasalamana moa indrindraindrindra izay rehetra nyketriketrika nanafatra n'ity vaksiny ity ny akademian'ny fahasalamana mba ilaza ny tena marina sy ny mangarahara amin'ny vahoaka malagasy maimaim-poana ve sa amidy aloha ny vaksiny vidin'ny fanjakana ve ny vaksiny nafarany fondation Ankiparali ohatra ny vaksiny efa mandehandeha any amin'ny ambasady sy any amin'ny foibeny firenena mikambanany ve no alaina atsindrona eto Madagasikara avaizany vaksiny ho avy amin'ny zoma ho avy izao ary ny tena zava-dehibe fa naverimberintsika Michel Ralbera tena hoe mametoky ve ireo nanafatra ny vaksiny fa tena asoa mihitsy ny malagasy ity vaksiny ity ary tokony anao engagement mihitsy ao anatitra ny vahoaka malagasy ireo nanafatra ny vaksiny hosoratana amin'ny tantara ny anarany ny zava-misy mantsy Michel Ralbera tena malasa sainantsika ary mandinika isika atao anatin'ny fandalinana everintsika fa tena eloka be vava ny filazana amin'ny vahoaka malagasy fa izay teanao manao izay tsy teanao vaksiny dia tsy manao vaksiny angamoa izy ity vitan'izany Michel Ralbera firenena no resahana ary tsy izay tiana atao no tokony atao fantatra izay miteny an'izany ve fa araka ny lesona izay homeny OMS azy ireo dia 70% no tsy maintsy vita vaksiny vao mety andaitra raha andaitra ity vaksiny ity nidikan'izany tsy hoe izay teanao dia manao izay tsy teanao dia mipetraka satria moa Michel Ralbera efa maromaro ny nambarantsika dia miseho lany an-trany zany ny ady hevitra momba n'ity vaksiny itya efa napozitsika ny toejavatra rehetra ao ambadiky ny vaksiny ary miseho eto amintsika amin'izao fotoana izao a izay fifandirakevitra everintsika fa tena tsy mahasoa intsony ny vahoaka malagasy ny aminy hoe manery ny fanjakana ianao anafatra vaksiny kanefa rehefa avy anao mitabataba fa tsio ny vaksiny tokony afarana na zava-doza fa mampiaiasy mampitao indraindray a ny vaksiny izay nafarana ho avy eto Madagasikara na eo aza ny safidy apetraka ny amin'ny hoe izay teanao vaksiny sy ny tsy teanao vaksiny marina fa misy de misy tokoa izay safidy izay nikarery manana nefa ny vokany loha dia iarahandrehetra mizaka na inona na inona tsapatsika ary naverimbery ny filoham-pirenena tamin'ny alady teo ny zava-mitranga any Brezil ny any Inde ny atsy Afrika Atsimo izay ananao vaksiny fa obe avokoa ireo firenena ireo saingy zava-doza no nitranga lasa variant double no misy amin'n'ity COVID-19 ity any amin'ireo firenena ireo tahaka an'izany koa ny sosy variant izay nitranga tatsy Grande Bretagne izay nisiny zany vaksiny faobe izany avokoa ireo rehetra ireo dia efa nambarantsika moa fa manana olana eo amin'ny firenena mikambana avokoa satria ny sasany mivondrona ao anatin'ny Brinks na ireo firenena ao amin'ny antsoina hoe misandratra ny anankiray firenena eropeana nisitaka tamin'ny vondrona eropeana dia ireny moa zany no zavanisy tany amin'ireo firenena ireo na eo aza ho azy zay safidy zay
ny karery manana dia mametraka foana isika fa ny vokatratra aterany ity vaksiny ity dia hiatraika amin'ny be sy ny maro na ny manao vaksiny na ny tsy manao vaksiny. Ny tanjon'ny OMS raha teo moa dia tsy ny hoe izay vao ampahombo ny vaksiny raha vita hatrany amin'ny 70% fa ny tanjony dia ny hoe izao rehetra izao ity tontolo ity dia tokony ho tratra ny tiaretina COVID-19 ity avokoa ary hivoaka ho azy amin'izay ny everina fa fanafody ao anatin'izay dia iza moa namoaka ny fanafody fa izay mieritreritra fa olotokana hitantana an'izao tontolo izao ao anatin'ny antsoina hoe nouvel ordre mondial izay arovan'ny ramatoa antitra Razafimanantsoa solombavam-bahoaka ny Madagasikara moa amin'izao fotoana izao tsy izany fa inga Bill Gates izay arovan'ny fatratra mihitsy aloha raha izay no nambarany tamin'nyity maraina ity satria everina fa nidirana kely ny raharaha tokantranony izy ireo ny amin'ny hoe isara-panambadiana ireto mpanefoefo maneran-tany ireto ary nanana ny vola hatrany amin'ny 50 miliara dolara ho an'izao tontolo izao amin'ny fanampiana amin'n'ity resaka vaksiny ity. Mivoaka miditra iah moa ny mpanohitra amin'izay resaka vaksiny izay anikara herimanana satria indraindray dia teo ny hoe fampirisihana nanany fanerena mihitsy aza ny fitondram-panjakana anafatra vaksiny dia nanafatra indray moa izany ny fanjakana hoe anjaran'ny fanjakana ny manafatra dia nilaza indray ny mpanohitra fa izy ireo mihitsy no anafatra izany hoe te ametraka fa misy fanjakana tokoa ve akely ato anatin'ny fanjakana izany rehetrarehetra izany mampisavoritaka ny fiainana ny fiarahamonina malagasy moa sady manasaritaka ihany koa ny fiainan'ny fiarahamonina eto Madagasikara. Nampirisika mafy mantsy ny mpanohitra izany hoe te hanao fanamby amin'ny mpitondra reto mpanohitra fa hoe rehefa tsy hanafatra ny fanjakana dia tsy mbola tsy nyresaka loatra ny vaksiny dia izay izany no bala eo ampelantanany hoe ampidiro ny vaksiny fa raha nanafatra indray ny fanjakana dia efa nilaza monga Marka Ravalomanana talohan'izany fa tsy hanaiky an'io izy satria tsy ho tokony atao kobay ny malagasy sy ny vahoaka dia izay foana moa ny fandehany rehefa ao anatin'ny adhevitra politika ity raharaha ity na vaksiny ny mpitondra na vaksiny ny mpanohitra na vaksiny ny karana nefa tsy afakory fa iray ihany reto vaksiny reto miainga avy amin'ny big pharma daholo ireo vaksiny rehetrarehetra ireo araka nefa nambarantsika fa iray ihany izy rehetra dia tsy tokony isy aloha adhevitra mipetraka ao anatin'izany fa ny hoe inona ny vokadratsy ny ity vaksiny ity ary inona ny vokatra tsara raha mijery ny tambazotra serasera zao antsika izay niparitaka tamin'n'ity maraina ity tany anatin'ny tambazotra ny Facebook dia nisy sary tany izay voalaza fa tonga ny vaksiny tamin'ny alalan'ny fiara tany Inde ary dia norotahan'ny olona dia raikitra ny sakorotra notorahan'ny olona vato vaky nandositra ny fiara nitondra n'izany vaksiny izany satria vao maika koa nanaparitaka ny aretina ny fanaovana vaksiny izany hoe nampitombo ny aretina ny aratsiratsy kokoa ny zava-nisy tany Inde rehefa vita izany vaksiny izany. Isika eto Madagasikara moa dia miady fofatratra manery mafy ny avy amin'ny fanoerana miazakazaka ihany koa nefa ny ao anatin'ny governemanta manafatra ny vaksiny ny filoham-pirenena raha ny re hatramin'ny isika amin'ny teny izao ny kerery manana tsy nitanisana ny resaka vaksiny tamin'ireo lahateny na rahako daholo ny lahateny rehetra nataony izany nanomboka omaly hatramin'ny androany tany Antsirabe ny tany Fianarantsoa dia hita fa tsy mbola niresaka vaksiny mihitsy ny filoham-pirenena mbola hiverina fa ireo fanafody izay tokony hatrehana ny COVID-19 hatrany no nambaran'ny filoham-pirenena na tany Fianarantsoa nanokatra ny CDC tany aza tamin'n'ity androany ity ary ny CVO plus moa no mbola noresahany filoham-pirenena tsy mbola nresaka vaksiny mihitsy izany ny filoham-pirenena mahavariana ihany koa izay nefa ireto ao anatin'ny governemanta indrindra moa fa ny ministry ny fahasalamam-bahoaka izay azo lazaina fa miazakazaka dia miazakazaka ary tsy oela dia ho tonga eto Madagasikara tokoa ilay vaksiny Covishield izay voalaza fa nafarana ray efatra moa noresahany tany aloha ray monja sisa no voaresaka tateoriana dia mahavariana izany. Ny ministera ny fahasalamam-bahoaka moa tsy hafa fa miray tendro hatrany amin'ny OMS eo amin'izay sehitry ny ara-pahasalamana izany izany hoe rehefa resaka fahasalamana no jerena dia ny baikotokany ny OMS no atao tahaka ny hoe tsy azo atao autopsie
sy ny maty rehefa matin'ny COVID fa avy hatrany dia finosina izy ireo ihany mamono azy dia alevina dia izay no baiko sy ny avy any amin'ny OMS dia tsy maintsy hitanterahana izany baiko izany tahaka an'ireo ministera hafa moa izany hoe mametraka ny banky iraisam-pirenena fa dia manana ditanana any amin'ny fametrahana ny ministry ny fitantanam-bola aty amin'ny firenena afrikana dia tahaka an'izany koa ny OMS manana ditanana amin'ny fametrahana ny ministra any anatin'ny fahasalamam-bahoaka sy ireo lafiny hafa moa ireo ministera izay anjaran'ny firenena tsirairay moa dia ireo ministera azo lazaina fa hoe mampandeha fotsiny ny raharaha ao anatin'ilay firenena anankiray mametraka isika izany anika rery manana fa tomponantoka ary hosoratana ao anatin'ny tantara ny niazakazaka ny vidin'ny vaksiny nanafatra ny vaksiny ireo niazakazaka nanesy sy nanesika ny amin'ny tsy maintsy ampidirana vaksiny eto Madagasikara dia tomponantoka ho voasoratra ao anatin'ny tantara tokoa ny anaran'izy ireo raha sanatria misy ny fitsibandihan'ny raharaha amin'ny itony resaka vaksiny itony satria efa betsaka ny adhevitra nitranga tokony mba nodiniana isika ho a tsy mba manana fahefana anakana an'izany ary isika koa dia nilaza fa tokony ho jerena akaiky aloha ny amin'ny hoe fahombiazany na tsy fahombiazany fa ny tany amin'ny firenen-dehibe aza mbola somary ny salasala ihany mikasika n'izany resaka vaksiny izany kanefa isika teto Madagasikara moa dia misy ny manara-davahana fotsiny manara-drindrano ny amin'ny fomba mampanao an'ireo firenena tandrefana amin'ny famporisihana kanefa na ny ao amin'ny firenena tandrefana aza ny ankamaroany ireo vahoaka any amin'ireny firenena ireny dia tsy mankasitraka mihitsy ny fanaovana ity vaksiny ity satria efa misy lafinjavatra mazavazava amin'ny olona amin'izao fotoana izao ny ao ambadiky ny vaksiny rehetra sy ny antony fiarovana an'ilay olona izay mpanefoefo manaparitaka ny aretina sy manaparitaka ny fanafody eran'izao tontolo izao dia tsotra arak'izay ilay karazana afatra na mesage moa tsika alefa amin'ity fandalinana ity Michel Ralberany aminy hoe tena aoka izay satria eloka be vava loatra ity firesaka amin'ny vahoaka malagasy tiany aminy hoe zay tianao manao zay tsy tianao vaksinya dia tsy manao satria firenena ny resantsika ary fahasalamam-bahoaka no resana ao anatin'izany a fantatsika ho a ilay lesona omenny OMS anareo izay miandrandra ny vaksinya ny aminy hoe raha tsy 70% dia tsy andaitra mihitsy ny vaksiny ka raha anao vaccination ciblé na hoe voafantina moa izany ny ministre eran'ny fahasalamana firisanjato no mety ho voakasika izany hoe vaksiny izany a firy ireo zoky olona miaramila ny dokotera sy ny sisa sy ny sisa dia ho aizany tsy manao fa satria efa nisy adhevitra ohatran'izany mantsy Michel Ralbeka tamin'ny hoe fampiasantsika an'ireo raokandro malagasy a na ny hoe vokatra vikarintsika eto amin'ny zava-maniry a ny CVO plus rehefa niteny ny filoham-pirenena fa tokony mba hisoro tambavy daholo hatrany an-tsekoly ny isa-tokantrano ny rehetrarehetra dia mbola misy mitsangana ihany amin'ny fa zay ty sotro tambavy izay tsy afaka ny sotro an'izany fa rehefa tonga indray ny tambavy hafa tahaka ny EDN ohatra dia ny fandrombahana indray ny EDN kanefa dia mitovitovy ihany samy avy amin'ny akora malagasy a zay ny tiantsika lazainy hoe ny filoham-pirenena koa dia tokony anana mazava tsara natao hoe fahefana ampiasan'ny fahefana zany zay eo ampelatanany a satria raharaham-bahoaka ny masoany vahoaka no resana rehefa tsy makasitraka ny vaksiny ny filoham-pirenena dia tokony hipetraka mazavy zany Michel Ralbera ary dia maka zany ny andraikiny a ireto profesora manam-pahaizana rehetra ny ministry ny fahasalamana no voalohany indrindra dia ireo profesora ao anatiny ity akademia ny medisina na ny fahasalamana ity satria ny iafarany any Michel Ralbera sanatriavana tsy ho tonga eto Madagasikara satria izay nambarantsika teto moatreto aloha tsy fantatro hoe naviny diso a hatramin'izay niafarany hoe Michel Ralbera amin'ny fitakina ny karatry ny vaksiny ny afaranina ny mpianakavy aza tsy hifampiditra trano satria savakaratra vaksiny aloha efa nanao vaksiny sa mbola tsy nanao vaksiny a zay tsy nanao vaksiny a tsy tafiditra intsony a any amin'ny tokantranony hafa aza misy eto Madagasikara izany tapany faharoa fa mbola mety hotoizantsika amin'ny fotoana manaraka Michel Ralbera ny amin'ny vaovaon'ny fampianarana araka ny fantatra moa zany dia hoe iverina an-tsekoly ireo rehetra ao anatin'ny klasim-panadinana ary dia misy ny fepetra efa napetraky ny ministera mikasika an'izany fa ny fanontaniana zao Michel Ralbera ihina ny ataon'ireo ankizy a zay tsy mbola miverina any an-tsekoly zany hoe ireo tsy klasim-panadinana inona no ataon'izy ireo a inona marina ny tena fanapaha-kevitra tsika mikasika ny fampianarana sy ny fanabeazana eto Madagasikara
Na ireo klasim-panadinana sy ny mpampianatra amin'ny klasim-panadinana aza ny kerery manana dia fantatra fa mbola maro ihany koa izy ireo no sahirakevitra nao anatin'ny tahotra sy ny orooro dia mbola tsy niakatra tany an-tsekoly akory na ny mpampianatra na ireo mpianatra tsy misy nininina mety ho azo atao satria mety afaka hiteny ihany koa izy ireo hoe mbola tratrany ny valana aretina dia tsy mbola afaka hiakatra any an-tsekoly. Ny dikan'izany ireo mpianatra rehetra ireo zany anikerery manana dia mbola misy koa ny any amin'ny klasy any elanelany moa izay tsy mbola mianatra makaiza tokoa izy ireo mivenjivenjy mikarenjy eran'ny tanàna ve samy janona ao an-trano sa manao inona tokoa dia tokony ho jerena avokoa izay rehetra izay. Ny OMS moa nilaza fa tsy maintsy hiaraiaina amin'n'ity valana aretina COVID ity foana isika mandritra ny taona maro. Ny dikan'izany ve ho voakorotana foana ny programa mpampianarana isataona dia isy fotoana tsy hianarana lava be tahaka an'izao sa isy fanovana ihany koa zany ny programa mpampianarana araka ny hoe calendrier izay efa napetraka satria dia manomboka volana maritra io foana zany mandrapatonga ny volana jolay dia mbola eo foana ny valana aretina nefa izay ny vanim-potoana ny fianarana eto Madagasikara. Hitsahatra tsy hianatra foana zany ny mpianatra ve mandritry ny taona lavabe misy mantsy ireo efa nijanona tamin'ny klasy ray tamin'ny taondasa dia mbola mamerina izay klasy izay amin'n'ity taona ity. Ireo mpianatra amin'ny anelanelany kosa ve manao ny etimody ve sa tsy manao a dia mame an'izany devoara izany ve ny mpampianatra sa tsy manao a sa tsy manome dia izany mbola anisan'ny olana mipetraka avokoa aloha anika rery manana ilana vahana izany rehetra izany. Atreo ny fandalinana njakandrena vonosoa fa hirosokosintsika ao anatin'ny fampahalalam-baovao ho any amin'ny toerana misy ny anjozorobe mifanakaiky amin'ny loatra mangoro iny isika satria ao anelanelan'izany misy ny fanaovana ny asa andahalo izay nalaza tamin'n'ity indray mitoraka ity hatramin'ny taondasa idelona kely izay mpanao kidina mpinina paka takalonaina ary lehiben'ny dahalo ihany koa ao anatin'izay atretsy anjozorobe ka hatrany tsara tanàna dia saika andrenesana ny asan'ny dahalo tarihany delona kely hatramin'ny isika miteny izao. Isan'andro isika isaky ny fampalalam-baovao zany Michel Ralbert dia miresaka hatrany ny asan-dahalo ny kidnapinga any amin'ny faritra avaratra anjorobe dia isaky ny maraina io na ny antoandro dia mitatitra ny vaovao avy any an-toerana sy ny vokatry ny asan'ny mpitandron'ny filaminana na ihany koa ny asan-dahalo zany amin'ny ankapobeny dia anisy ny fanazavana moa na raha antsika iny nentin'ny sekretairam-panjakana miadidiny gendarmerie pirenena dia narahan'ny commandant gendarmerie pirenena tamin'ny fanontaniany ny mpanao gazeta rehefa mahita nyireny tompony andraikitra ambony ireny. Ny androany kosa indray dia ireo lehiben'ny gendary izay manao ny opération tany antoerana izany hoe manaya miatrika n'ilay ady any anaty akatany no arahantsika indray satria toerana stratejika amina asan-dahalo amina limitrofe na ny sisitany mampifandray ny faritra Analamanga sy ny faritra Alaotra Mangoro no misy ny ady dia ny sisitany mampifandray ny distrika Ananjorobe amin'ny distrika ny Tsaratanàna dia mbola mampifandray ihany koa nefa amin'ny distrika Ambatondrazaka. Izay zany no ezaka sy dingandava ataon'ireo adahalo dia manaraka an'izay koa ny zandary arahan'ny miaramila izay manenjika ary koa ny fokon'olona kidnapinina ny tranga tao ambony miarana amin'ny kommuna ny Betatao averintsika ihany ao anatin'ny distrika Ananjorobe io dahalo efa ho herinandro zay no nanaovana ny fanenjehana satria talohana io dia nanao kidnapinina sy nandoro trano tany amin'ny kommuna ny Tanambaobe sakay distrika Ambatondrazaka izy ireto amina kilometatra maro io zany ary dia tongotra amin'ny asan-dahalo no tamin'izay rehetra izay voasambotra kehitriny ireo efatra ambin'ny folo mianada izay nanao ny asan-dahalo na mpiara mitsikombakomba azy ireo efa eto Antananarivo atao famotorana ankehitriny saingy arahan'ny fianakaviana izy ireo dia efa misy amin'ireo fianakaviany reto voasambotra ireto sahady zany no miteny hoe tsy dahalo na mpiara mitsikombakomba amin'ny dahalo izany ny avan'izy ireo avy any amin'ny toerana ambanivohitra tokoa saingy tsy araka ny mahatambanivohitra any zany raha vaka eritsitoaina fa manambaka an'ireo avy aty an-tanàn-dehibe raha mahita ny endrika izy ireo tena
miaina amin'ny tontolo ambanivohitra ary tsy manana endrika hoe dahalo mampatahotra fa misy tamina telo ambin'ny folo taona ireo voasambotra ireo miara-manafika amin'ny delina kely zany raha vaka eritsitoaina dia misy ihany koa vehivavy mpampiatrano mety ho sakaiza na mety ho mpanome vaovao na ihany koa mpampiatrano mpanome sakafo anyreto dahalo ireto ny lehiben'ny groupement-ny zandary eto amin'ny faritra Analamanga ny kolonel Randrianarivelo Anise no mitondra fanazavana mombamomba azy ireto. Izy ny tenenina teo a tsy misamborona fahatany ireo fanalanina porofo. Porofo a mitoboka amin'ny tendany a izay ho atolotra amin'ny fitsarana. Za tsy teny hoe inona tamin'ny fomba hoana na hitana an'ilay porofo fa misy porofo ireo a ary misy vavolombelona fa misy ny sasany amin'ireo dia mpamatsy dahalo ara-tsakafo. Complice zany zay. Misy ny sasany a mpampiatrano. Complice ihany koa ny lazana an'izany. Misy ny sasany any tena nahazo tombontsoa tamin'le asan-jolahy mihitsy a. Zay zany no ananan'ireo olona ireo ka raha miteny io zay ny fitsarana no mahita an'izay. Anjaran'ny fitsarana indray zany no manapaka hoe mitombona ve reto porofo natolotra azy reto a dia anjarany iny fa tsy nanay fa nanay zany a dia mijanona eo amin'ny fanadidiana savaranonando ihany dia atolotranony izy a dia anjarany manapaka hoe zay mombamomba an'ireo olona efatra ambin'ny folo ireo e fanontaniana faharoa moa azafady ya mazatsava ho azy fa tena mbola anisany a olona ao anatin'ny ekipa amin'ny delina kely ireo olona ireo dia eto zany a mety ampitako afatra ho an'ny vahoakany amin'iny faritra amin'ny kommune ny Marotsipoy a kommune ny Ambohibarovoilena Ambosarinoro a sy ny Betatao ireny iny faritra avaritry ny Anjozorobe rehetra rehetra iny zany ireo olony delina kely reo raha tsika malala fa olona avy any amin'ny faritry Tsaratanàna distrika ny Tsaratanàna zany hoe faritry Betsiboka mitsoaka avy any ireo olona ireo a dia nyraisiny zareo tao amin'ny faritra misy azy a tsy nampandrenaka aty efa teneniko foana moa zany rehefa za tonga eny rehefa miresaka amin'ny olona amin'izao fotoana zao amin'izay zany reo olona ireo mampiseho ny hony e hoe tena za tsy mandatsa ny vahoaka misy any a fa mety matahotra ihany koa izy fa anamafisako an'la afatra efa nentiko teo ireny a any fanomezam-bavao a ny gendarmerie groupement Analamanga ny compagnie ny Merina Centrale brigadin'Anjozorobe sy ireo manodidina sy eo anatin'ireo anareo zany tsy miray tendro amin'ireo ary tsy miray tsikombakomba amin'ny dahalo a izahay ato amin'ny gendarmerina Analamanga ray manontolo. Fiarahamonina hafa tsy mitovy amin'ny fiarahamonintsika ty an-tanàn-dehibe ny azy ireo raha afaka eritsitoaina satria mety ny iray tanàna mihitsy zany no manao ny komplisy amina asan-dahalo zay no fiainan'izy ireo andavanandro dia mifanome vaovao eo sy mifampiaro ampitoerana eo. Porofony zany a za zalahy telo ambin'ny folo taona dia efa miara-manafika amin'ndry delina kely na mampita vaovao na mpanome vaovao ho an'ireo lehiben'ny dahalo ireo. Ny chef d'escadron randriany rainy malala antenaina pacom izay lehiben'ny compagnie ny zandary Merina Centrale nanao ny opération tany an-toerana no miresadresaka toy izao. Misy akizy anakiraio a 13 ans fa io 13 ans io tena mpiaraka amin'ny delina kely efa mpiaraka aminazy efa hatramin'ny efa ampy heritona mahery to zany zay edovaka matsiny reo ve mety antany ty ve ao anatyla izy fa tenaefa tena miaraka manao hoanina amin'ny zalahy mihitsy zany manao atahaky miaraka amin'ny zalahy mihitsy avy eo a be mangazo ao anatin'ny fokotanin'ny mora rano a kommune rirarilany Ambohibarovoilena tao anatin'ny kommune rirarilany Ambohibarovoilena daholo reo fokotany anakevatra zany a misy an'le voaka tanatin'ny inona le namoaka anazy iny a fokotanyny Amboba mora rano a miaroko feno a andrano miatra de Amboimasina Ambohibarovoilena mandray anjara miaraka amin'ny zalahy mihitsy nyio raha tsy hoe ampinovan'ny zalahy iny ty zay informateur zany de ny tena olana matsy iny nazavain'ny kolonela teo iny a matotra le olona zany misy gendarme eo amin'ny toerana io a efa nanomboka tany amin'ny mois d'octobre 2020 misy gendarme napetraka en permanence zany fa le olona tsy mety dénoncé zany matahotra le hoe misy valifaty rehefa avy eo satria na misy kakay zany dia mamorona manangona le volany le olona ny ambatimbatika any dia lohany any tsy miteny izy tsy fa anao zany rehefaavy eo rehefa manao opération dia miserenseny amin'izay zay vao mahafantatra hoe nisy zavatra ohatra zao nitranga teto zay mantsy natonga an'izy hoe natao afond kely mihitsy le any le opération ny tamity zany nahitana an'ireo vokatra reo zone amin'le zone limitrofe mihitsy zany iny dia eo amin'la tena mampisasaka ny faritany Antananarivo sy Majunga tany izy iny no récupéré zany efa nisy fifandomana teo amin'ny gendarme zay moa zany sy le zareo mpanakakery ny heridelina kely sy ny andihany mihitsy ny zany tamin'iny.
zany hoe limitrofe na faritra telo mihitsy zany raha afaka eritsitoaina dia ny faritra Analamanga amin'ny faritra Betsiboka dia mampifandray amin'ko amin'ny faritra Aloatra Mangory no misy ny ady amin'izao fotoana izao efa votitra ny efatra tamin'ireo takalonaina fa renim-pianakaviana iray sisa no mbola karohina amin'izao fotoana izao mitondra fanazavana amin'ny resaka tsotsotra ny fanaovana tamin'ny lehiben'ny groupement ny zandary amin'ny faritra Analamanga ny colonel Randrianarivelo Anisy momba ny ady atrehana amin'ireo dahalo ireo matanjaka izy ireto fa tsy heverina fa karazana kely endaka amin'ny endriny amin'ny ankapobeny raha hitantsika amin'ny sary moa zany arahantsika toy izao direktareo a misy mpampiatrano ireo a mpanome sakafo ireo a samy manana ndraiky ny daholo zakazaka anatiny miakatra tendrombohitra amin'iny faritry njozorobeny any aneka manao ohatra tsy mitovy zany io fa io zany zay tonga aloha zany nomatanjaka basy zany areo zany aleatoirany ery ny fahaizandreo makasy fampitahorana fotsiny fa rehefa mifanojo any ireo na 5 contre 12 ary tsy malany zany zara tany ambositra 14 zay miandy amina roanjato tsy laniny tanteraka zany io ny ny kristiana état d'esprit sy mentalité fotsiny io olona tsy ary manko misy ex-militaire oui fa soldat zany ange ny voafarany ambany indrindra amin'ny miaramila amin'ny gendarme rera tsy mpianakiray zay efa sous officier zay no voana groupe ny kombana ataony zany hoe fa zay tonga aloha foana e zay ihany io zay tonga aloha tompotranondrazana zay zay fitenenana rehefa mahazo point eu izy ahoana moa ny atakevana aminazy amin'ny point eu amin'ny andro atoandro sarotra be ny raha tsy efa manana moyen lourde ndray anao mandatsaka anazy amin'ny morte ao na ohatrohatra zany na lance grenade izy miparitakiny ndray zany fa io zany rehefa tonga any tsisy mifampitsitsy zany ka efa tonga any ary mahafetsa andreo a hitanareo telefôny nangalarinydrareo dia iny no ampiasaina ianao zany hoe tiany anareo identifie lay olona kay telefôna avy nangalarina telefôna na victime ihany nampiasaina anao vanireo any fa ny telefôna anazy manokana tena mijeriny mety curieusement mihitsy anao hoe iny ity telefôniny ity to de mieritreritra ndrany hoe tambanyvohitra dia sarotra misambotra andreny a tena ary ny comble amin'ireny ndreny le semeteur anaty tanàna dia rehefa tonga ny ana dia mitenana da tsika lefa tonga dia lasa daholo retretra amin'ilay efa daholo tsisy olona hitanao zany zay ny fanazavana nomenny zandarma zany efa tafaverina izy ireo ho an'la tompony andraikitra ambony fa mbola raikitra ny ady any avaratra ny zorobe any manentika an'ireo adalo sy ny ekipany delila kely ny anaratanàna sy ny fokontany efa naveriberintsika hatrany nandritrany herinandro zay teto amin'ny onjapeon'ny radio antsiva dia inono amafisiny ny zandarma izay nanao ny ady sy ny fanafihana tany antoerana iny fa misy mitrandraka antsokosoko ny karriera anaberil ao andilana varatra distrikana parafaravoly faritra Loatra Mangoro taoriny korotana teo amin'ny sampitrandraka ny fanandrianany atandroy sy ny sianaka nakatona ny karriera nandefasana mpitandro ny filaminana sy polisy de mine nanao ny fandaminana sy fampiavanana ny solombavambahoaka arabekijana ny ravina ny disadisa asaingy nisy ny firaisana tsikombakomba tsy navela hitrandraka ireo teo fanotrandrahana antsokosoko ary nampiasany mpitandro ny filaminana izay nalefa ny solombavambahoaka ny lavaka misy ny vato ary natao barana ny lavaka tsy misy vato mangataka ireo mpitrandraka ny anakatonana tanteraka na anokafana ho azy ireo ny karriera fa tsy araraotina amin'izao ame anara-pahasalamana nefa anaovana tsikombakomba izao fanadiadiana de ao anatin'io zany a misy fiaraha-miasa amin'ny depute sy ny mera na amin'ny polisy de mine ary midina any mihitsy mody manakatona an'ilay izy nefany a rehefa tonga any de lasa mivadikevitra miara-miasa amle olona ihany koa miara-miasa amle olona mafantapantatra reo zany de misy le olona le taza madinga mody raha vombola tsy mahazo zay lavaka zany de mody ampiasaina avelanjare miasa ao le olona de rehefa fantatry zareo fa mahazo mety olo de mety feliangareo ndray le lavaky le olona de nefany a zare samyzare le mpanambola isy le mafantapantatry olonare ihany no miasa ao anatin'le lavaky manomo mampiasa an'le lavaka mahazo zany de lasa ataonzareo ohatra hoe robô fotiny zany le olona le olona madinika tsy malala olona tsy manambola de zay mahatonga anany teny hoe lasa karriera mpanambola sy mahafantatra olona zany le karriera ao de lasa mikorondana de lasa misy ady zay tao de rehefa misy ady tao a de midina tany zany ny
ni député sy ny ana ireo zany mandamina an'ilay izy de rehefa nandamina nandamina ireo de sady niteny hoe tsy maintsy akatona ty minenena ara-pahasalamany de nefany a nakatona ilay izy efa niala daholo ny olona rehefa niala daholo ilay mpiasa madinika de ireo naaiza nampidiran'zareo olona ndray le karierana azy io de zareo ihany miasa ao anatin'ilay izy de te ambela olona nangatatra hoe mba sikafo ilay izy raha ohatra ka azo atao eo amin'ny resaka volovary kosa efa miakatra moa ny vary amin'izao fotoana izao ny any amin'ny faritra alaotra mangoro iny rehefa isan-taona dia manafatra an'ireo mpitsinjavary avy any amin'ny faritra Vakinakaratra izany hoe avy any ivelany ny faritra amin'izao fotoana izao zany ireo mponina ao alaotra mangoro ihany no antsoina hitsinjavary eo amin'ny distrika Ambatondrazaka sy Amparafaravola raha ny nambaran'ny governora ny faritra alaotra mangoro raha toa ka mpiasa avy aty amin'ny faritra Vakinakaratra sy Analamanga no manampy amin'ny fitsinjam-bary any amin'ny faritra alaotra valo ambin'ny folo taona miakatra ny mpitsinja izay horaisina ka manodidina ny 7 ariary hatramin'ny 1.5 ariary no karaman'izy ireo amin'ny vary 1 hektara Andriamatoa Ramandeha Manana Richard governora ny faritra alaotra mangoro no mitondra fanazavana toy izao raha isan-taona sika zany manafatra mpitsinjavary avy any Vakinakaratra de tamin'ny fotoana namety azy zany ankehitriny Vakinakaratra de mikatona dikany mikatona nirongatra ny aretina coronavirus any aminy noho izany dia mampididoza atsika raha maka olona avy any amin'ny Vakinakaratra ny mpitsinjavary tianytsika ny alana zay fanafarana mpitsinjavary avy any Vakinakaratra zay avy any amin'ny faritra mihidy Analamanga anisan'izany Vakinakaratra anisan'izany izany dia tsy maintsy sy mandray fetetra hafa ndray tsika zany andidintsika ny varitsika koa nahita-kevitra zareo sy zahay ato amin'ny fedidinny faritra zareo amin'ny agriculture zay tsy fanatraikitra voalohany ary ny ato amin'ny tompony ny solotianam-panjakana ampivivezen'ny olona dia nanapa-kevitra aka olona ato anatin'ny faritra loatra mangoro ihany andidivary fa rehefa nijerena dia misy azo raisina ny avy any amin'ny distrika ny Moramanga atahaka ny mireny hoe Anjiro, Mandilaza, Beparasy, Eny na amin'iny rainy 44 iny a dia misy olona mitady asa atany fierenana dia antsoina ary fa misy pakiady napetraka izy ireo anaovana zany atany Ambilamena atany amin'ny limitrofe Tsaratanàna aodi distrika ny Tsaratanàna amin'ny tapany Tsimo dia misy olona azo alaina andidivary vaovao momba ny fampianarana kosa dia niverina an-tsekoly ireo mpianatra nala fanadinam-panjakana manomboka androany alarobia 10 May voakasika izany ireo faritra mikatona dia ny eto amin'ny faritra Analamanga Atsinanan'ny Sava Vakinakaratra Haute-Matsiatra ary Anosy ny any amin'ny faritra hafa kosa dia mianatra ny mpianatra rehetra ho an'ny eto amin'ny faripiadidim-pampianarana eto Antananarivo renivohitra nisy ny fanadihadiana manokana natao matahotra saingy tsy maintsy mianatra hoy ireo mpianatra nala fanadinam-panjakana nanaovana fanadihadiana fa valo tsy hita maso ny COVID-19 ka ny fiarovana no amafisina hoy izy ireo tsy mahavita mianatra araka ny tokony ho izy ihany koa any an-trano satria variana amin'ny raharaha anampiana ireo ray aman-dreny eo ihany koa ny tsy fahazahoana na fahaizana ny lesona sy ny entomody raha tsy misy ny fanazavan'ny mpanabe fanadihadiana tamin'ireo mpianatra hiatrika izay fanadinam-panjakana izay tsy matahotra aloha tsy maintsy hoe matahotra fa le examen koa nefa tsy maintsy alana dia tsy maintsy mandeha ihany aloha amin'ny tanjona fotsiny dia aloha mitaitaina be ny anatsany dia izany ray reo aleny an-dalana reo na anaty bisy dia ireo misisika be dia tsy mandeha dia ireo ohatsy hoe bebe olona ny eny an-dalana dia mijanona mihitsy aloha miantsikely ary oa tsisitsisy olona zay vao mandeha mianatsa fotsiny mianadesina fotsiny mba vitako mamerina kely eo amin'ny atsasakadiny hoe dia zay tsy mahavita mihoatsan'izay atiatsika olona mety fa aty misy mpitarika fanatsano tsisy mpitarika ho amin'ny miady rery dia tsy mety raha any an-tsano fa aleo aty any fa aty misy le hoe misy corona satria mitaintaina ianao hoe ndeha hianatra so dia foan'ny corona ianao hivoaka ny avelany any nefa klasy d'examen dia noho le hoe fianarana dia masoty any
Akoatran'ireo mpianatra misy ihany koa ireo mpampianatra tsy tonga raha ny tetsy amin'ny lisea Jean-Joseph Rabearivelo tamin'ity androany ity. Maro ireo mpampianatra no marefo amin'izao krizy ara-pahasalamana ny firongatry ny COVID-19 izao raha ny fanazavan'ny ny mpitantana ny sekoly. Misy ny fandaminana manokana ao amin'ny lisea Jean-Joseph Rabearivelo izay ny proviseur Ramatoa Raparson Oulersou. Ena mombika ny karakara izany izay ny alatsinainy ny fanadiovana ny sekoly fidesinfectena ny sekoly tamin'ny alalan'ny fanafody fanaovana ny disposition rehetrarehetra izany dia ny fametrahana ny DLM izany fanasana tanana sy ny savony hoanin'ny ankizy dia manao verification ny isana tableau blanc isan-karazany any amin'ny efitrano fianarana any. Dia tonga moa ny ankizy ny latsinainy iny izany izy tonga satria nahenao an'ilay vaovao dia nalefanody izy fananao fandaminana hoe labibo miverina. Fa anatin'izay ihany koa nanaovana ny fandaminana mikasika ny satria ny klasy mpanadinana ihany no mianatra fandaminana mahakasika ny fandaharam-potoana ny mpampianatra izany amin'izay azo alamina mahakasika an'izay. Dia nanomboka ny fidirana androany ny afatrafatra tamin'ny mpianatra moa izany izay tonga teo tamin'ny latsinainy dia namafisina izy androany hoe mbola mitoetra foana izany ny fepetra fanajana ny fepetra ara-pahasalamana rehetra. Ny fialan-tsasatry ny tao amin'anatin'ny fialan-tsasatry ny paska moa izany ny anay farany tamin'izay aloha izany tsy mbola nisy mihitsy ny teto amin'ny lisea Rabearivelo hoe tratran'ny mpianatra tratran'ny COVID-19 izany dia mbola tsy nahenona ihany koa an'ny mpampianatra sy ny mpiara-miasa izany tao anatin'izay ny fotoana ny anana faran'izay. Anay aloha izany marina fa hoe misy betsaka ny ray klasy fa ho an'ny lisea Rabearivelo izany dia manana kapasite an'ilay 50 sady malalaka ny efitrano izany dia miezaka izay manaja an'izay la elanelan'izay izany dia raha ohatra ka misy mpianatra tokony afindra dia afindranay any amin'ilay efitra malalaka tokony hahafahana garde an'ilay elanelana izany fa ohatrany tsy dia manana olan'izay izany mahakasika an'izay. Nanomboka tamin'ny alatsinainy lasa teo ny famendrahana fanafody ny efitrano fianarana rehetra teny amin'ny sekolim-panjakana teto amin'ny faripiadidiam-pampianarana eto Antananarivo renivohitra. Mpianatra iray isaky ny W ary mitovy amin'ny fandaharam-potoana teo aloha ihany no atao amin'izao fotoana ny amehana izao, izany hoe mianatra maraina sy hariva ny eny amin'ny sekolim-panjakana. Ny lehiben'ny faripiadidiam-pampianarana eto Antananarivo renivohitra Andriamatoa Ramananantony lalaina. Nanomboka latsinainy izay talata tao aorianan'ireny fanambaran'ny filohan'ny repoblika ireny dia niezaka ny nanomana izany hoe nanadio ny karakara ny toeram-pianarana andraisana ny mpianatra androany alarobia satria androany tokoa no voafaritry ny ministera foibe hidiran'ny mpianatra rehetrarehetra manerana nosy, izany hoe reo klasy d'examen no resakitsika amin'izay fotoana izay. Ny resaka geste barrière, ny resaka fahadiovana ara-pahasalamana rehetra idinan'ny aretina dia efa napetraka daholo ary fenitra eny anivon'ny toeram-pianarana toy ny savony izany ny gel, ny fanarahany masony ankizy manao kasibosy ary ny fanarahana ny ray metatra any anivon'ny sekoly, izany hoe ny disposition izany dia namboarina mihitsy ny latabatra ho ankizy ray isaky ny latabatra no mipetraka satria ny klasy d'examen ihany tsy inona ny dikany dia misy salle de classe be da be an'ireo klasy intermédiaire azo ampiasaina dia afaka atao izany mametraka tsirairainy ankizy ao an-dakilasy raha isaky ny tabilio. Ety amin'ny sekolim-panjakana dia mitovy amin'ny fandaharam-potoana tamin'ny fotoanany tsy confinement. Nisy ihany teto Antananarivo renivohitra ny fepetra noraisina mahakasika ny hoe raha sanatria ka misy ny mpianatra tsy tonga 100% dia tohizana foana ny anay ny fizarana devoir, ny fizarana exercice izay ho an'ireny ankizy any an-trano tsy afaka nandeha nianatra fa mety hoe natahotra noho ny tahotra. Vaovao avy an'ny fianaratsoa no sokafany filoham-pirenena Andry Rajoelina androany ny centre de traitement COVID-19 ao amin'ny faritra ambony Matsitra. Marary hatramin'ny 20% no azo ny fitoeram-pitsaboana raisina. Mandritra izany no nanolorany nandritra ny fotoana io nanolorany filoham-pirenena fitaovana andraisana tanana nyreto marary ao amin'ny faculté de médecine ao amin'ny université ny Andrainjato no nametrahana ity CTC ny fianaratsoa ity. Raha antsika toy izao ny ampandy tamin'ny lahateny ny filoham-pirenena Andry Rajoelina fandraisam-peony Ajatina Andrimisaina. Mitokana antia galerie commerciale au Matsiatsitsika androany
zava-dehibe zao satria misy tokoa ny tsena ao tsena manara-penitra akoatran'izay dia misy ireo toeram-pivarotana maro samihafa mino fa ahitana ny sehatra maro isan-karazana ireo a ny misy banky ozy izy andeha matokoby aminora ny fivarotana akanjo fivarotana anana fivarotana legioma sy maro isan-karazana zany hoe zavatra ilay ny bahoaka rehetra dia ho hitantsika eto amin'ity toeram-pi avokoa maromaro ihany ny programma tika androana fa anisan'ny fampanantenanana atao a ny hoe anisany mampifandray an'ny distrikta anakiroa na ny faritra anakiroa dia ny any avalivavy fitovonazy ny eto matsiatra ambony a nylalamasinina nampanantenana izy io me maro ny tsy mino hoe ahoana koa no atongavana an'izany fa androanytsika dia nolotra fitokana ihany koa ireo loha masiny sy ireo vagan ary itaingina an'izany tsika so tena vitsivitsy a dia rotsirotsony ny dalambia eny amin'ny fiaran-dalambi eny ngambanytsika sady mamirahira noa notoloran'ny filoham-pirenena prime exceptionnel ireo ampiasan'ny fahasalamana misehatra amin'ny fandraisana andreo marary toy ny lahateniny sorana manokana any governoran'ny faritra satria dia mifandrisy tanteraka amin'ny velorano izay natao izao fotodravitrasa izao zany hoe fotodravitrasa ilay ny vahoaka fotodravitrasa mampandroso ny tanàna fotodravitrasa mampisonganana antia fianaratso ity hatramin'izay hatramin'izay dia adiny lava ity fianaratso ity taralava ity fianaratso ity fa ankehitriny kosa dia manova an'izany tsika manomboka amin'izany tsika ary mino a fa afaka atsasadalana moa zao lasaka kely ny vitatsika araka ny tenenny andre mato ministra teo fa mino a fa ohatra ny vitesina tômôbila ihany fa mandeha anao premiera somary mbola tsy mbola mandeha mafy loatra mampiditra deuxième ianao somary efa manomboka mandeha ihany zay tsika zao fa rehefa miditra ny troisième na quatrième cinquième misosa ho azy ary lasalavitsika ataoko manana termi dotsika rehetrarehetra mahafantatra an'izany ary nandritra ny fitsidihana nataon'ny filoham-pirenena tao fianaratso ihany koa no nitokanana ny centre commercial antsoina hoe galerie commercial omatsiatra atao antarandolo fianaratso mahazaka mpivarotra mahery ny 57 fa eo amin'ny lafim-baovao hafa mifanandrify amin'izay COVID-19 izay hatrany dia tsy mahazo mifandray mandra-pasitrany ireo olona 20 pozitif tamin'ny fiteliana COVID-19 nandeha tamin'ny sidina Air France tafarany teo. Mihiboka ao hatrany kosa ireo mpandeha sisa hatramin'ny sabotsy izao. Raha ny fanambarana ofisialy ny ombonana izay navoakan'ny ministeran'ny fitaterana moa dia ny voalohany talohan'ny angana tany Frantsa hiazo an'ny Madagasikara, ny faharoa dia teny ampahatongavana ny alatsinainy 26 aprily ary ny fahatelo dia ny voalohan'ny volana May zany hoe fitoliana intelometaona natao tamin'ireo mpandeha rehetra tao anatiny ity asidina ity. Nivoaka ny fahatelo ny volana May teo ny valan'ny fitoliana ka fantatra fa mpandeha 20 zany no mitondra ny tsimokaretina na pozitif noho izany dia nisy izay fandraisana fanapaha-kevitra izay manaraka fitsaboana eny amin'ny foibeny kinapisa vontovorona ireo mpandeha 20 mitondra ny tsimokaretina ary tsy afaka mivoaka raha tsy sitrana tanteraka izy ireo. Ny faharoa ny ambiny rehetra kosa izay vao marina tao reny fitiliana intelmetona izay natao azy ireo fa tsy mitondra ny tsimokaretina ary tao reny ny fakakevitra natao tamin'ny mpitsabo nanaraka ny fahasalamana izy ireo dia omena lalana hiazo ny tokantrano ny avy izy ireo kanefa kosa tsy maintsy nanosoany taratasy fiantohana na ny lettre d'engagement fa hanohy ny fihiboana any an-tranony hatramin'ny sabotsy ho avy izao izay ahataperany 4 andro. Ny resaka fanondranana volamena dia olona 3 no nampidirina mponja vonjomaika noho ny tsy fampidiana ny vola devizy tamin'ny fanondranana volamena. Ireto olona 3 ireto dia mpitantana ny orinasa mpanondrana volamena ary anisan'ny orinasa mpanondrana volamena lehibe indrindra eto amintsika hoy ny fanazavan'ny mpitory avy amin'ny ministeran'ny toekarena sy ny fitantanam-bola. Atahorinany ny tatitra nalefa ny samy finina
zany amin'ny filoham-pirenena amin'ny resaka famitsimbola izany no nahafahana nanaraka azy ireto. Vola hatrany amin'ny 7.7 miliara ariary no tsy nampidina na vola vahiny 55.534 million izany vola tsy nampidina izany. Izany hoe raha amin'ny vola iray blanja dia hatrany amin'ny 1 miliara no tsy nampidirina izany raha ny fanazavana hatrany. Dia mbola mitohy ihany moa zany ny fandraisana andraikitra amin'ireo tsy fampidina ny vola vahiny teo anivon'ny pôle anticorruption na ny PAC no niatrehan'izy ireo omaly ary ny PAC no napiditra mponja azy ireo raha ny vaovao omaly. Famin'ity faran'ny herinandro ity no vinavinaina ho vita tanteraka ny fanamboarana ny lalana eny Mahamasina miakatra anakady lalana sy Tsimbazaza. Vitandroany ny fandrakofana tarany eny Tsimbazaza Mahamasina ary rampitso kosa no vita ny eo amin'ny ecole normale atreo amin'ny kometal Mahamasina. Ny talen'ny serasera eo anivon'ny ministera ny fanajariana an-tany sy ny asa vaventy Andriamatora Ingson ary Fidi Ady no miresaka toy izao teo amin'ny fandraisam-peon'ny Katia Randrianirina. Raha ny fandrosony androany dia vitandroany ny fandrarahana tara raha Tsimbazaza Mahamasina dia noy amin'ireo manomboka amin'ny ecole normale atreo amin'ny kometal, zany hoe mbadika ny stady iny satria ny mbola ao anatin'ilay lalana ho amboarina io ny kometal zany faran'ilay lalana amboarina. Dia tokony ho vitandroany ny sirapitso zay rehetra izay. Dia rehefa orinan'izay a dia nao n'lay fanamboarana ilay point tatant Tsimbazaza midiny akady tokony orinasa zay no dingana farany amin'ny fanamboarana n'io lalana io zany satria ilay mpandalina dia miainga eo kady toa miakatra Tsimbazaza midina kady lalana atreo amin'ny kometal Mahamasina. Fandaminana efa afaka mifamovoy amin'ny sansana koroa miaka midina eo kady lalana ny fiara manomboka androany. Dia tsy isy ny hoe fatapahan'ny lalana tsy mihoatra ny teoroa fa efa afaka mifamovoy eo zany ny fiara manomboka androany. Raha ny vinavina dia amin'ny faran'ny herinandro ity zany tokony vita tanteraka ny lalana rehetra iny kady tohatra dia Mahamasina amin'ny kometal. Somary nisy ny olana nisy no fatarana teo mifanomboana ny olana teknika teo amin'ny orinasa, teo ihany koa teo ampanatanterahana nisy ilay tatsika ny fantsony jiramazy. Izay ny mamarana ny vaovao tompoko lasy tompoko vavy ankasitrahany ianareo naraka izay hatramin'ny farany.